Aterina ny araba izay naroso ny namana palo gazety tao anatiny izay tapany voalohany fampalalamba vao izay. Eto kosa dia manasantsika rehetra hanaraka indray ny fondarana l'invité du jour ho amin'n'ity alina ity araka ny fanafantarana antsika ho vahiny ny fandarana ho amin'izao aly izao ny general désiré Ramakavelo. Izy moa dia fantatra na ministra ny foloalindahy teo aloha no sady mpahay tantara ihany koa satria hifantoka bebe kokoa antsika mahakasika n'ity andro ny fahefatra ambin'ny folo ny volana oktobra itya izay fantatsika fa mitsingerina anio ny faharoa ambinimpolo taonan'izay fahafantarana ny nahazahoany Madagasikara ny repoblika voalohany izay. Miarabanao en général ary manasanao androso atao anaty efitrano. Miarabanao mon général ary miarabanao ihany koa natratra indray zany zao faharoa ambinimpolo taona nitsingerena ny fanambarana tamin'ny fomba ofisialy nazahoantsika ny repoblika izao tompoka. Dia faly miarabanao andreo Madagascar, dia faly miaraba ny teknisianina mampita an'izao sary zao an, ary faly miaraba antsika mianakavy koa ny vahoaka Malagasy nahatratra an'izany faharoa ambinimpolo taona indray an naha repoblika antsika izany. Ya, tena zava-dehibe tokoa ny fahatongavanao eto ary mbola ankasitrahako hatrany ianao tamin'ny famaliana ny andro satria ianao moa rehefa antsoinay andro dia andro, antsoinay alina dia alina, ary tena zava-dehibe tokoa hitantsika ny vaovao nisongadina androany na dia ataontsika hoe tao anatin'ny mety nangingina aza tsy dia tena nisy loatra ny fanamariana amin'ny mpomba ofisialy izay nataon'ny fitondram-panjakana araka ny toromariky ny filohan'ny repoblika andriamatoa andry rajoelina ny kabarin'ny farany ny amin'ny hoe tsy dia hisy fankalazana be ity izany manoloana n'ilay fanaretana coronavirus dia tonga eto ianao an. Ary tena zava-dehibe ny antony dia zao betsaka amin'ny tanora izay mbola tsy malala tsara ny mahakasika ny tantaram-pirenentsika betsaka ihany koa ny tsy mahafantatra ny antsipirihany sy ny antonantony ireny tranga tamin'ny fahavalo amby dimampolo sivinjato sy arivo ireny ny androny ataontsika hoe fahefatra ambin'ny folo ny volana oktobra sahala amin'ny androany ka izay izany no antony ifampirisantsika ho amin'n'ity anio ity. Tonga dia mahitsy ny fanontaniako ety am-piandohana satria betsaka ny tsy malala azony fitinina fohy ve inona marina ny zava-nitranga tamin'io andro ny fahefatra ambin'ny folo ny volana oktobra taona valo amby dimampolo sivinjato sy arivo io izay nitranga tetsy amin'ny efitrano fivoriana tao amin'ny lycée galeny toka. Ny zavatra nitranga aloha izany dia fahiovan'ny mpitaonany hoe efatra ambin'ny folo oktobra valo amby dimampolo sivinjato sy arivo io an dia ny filazana tamin'ny fomba ofisialy fa Madagasikara dia miala mahazana tany frantsay azy ary miditra ho repoblika eo anivo ny fiombonambe frantsay. Zay aloha dia tsy tokony hoadinitsika mihitsy zay ve rehefa napetraka zany le ataontsika hoe fanarahana tamin'ny frantsay sy malagasy tamin'ny enimpolo sivinjato sy arivo tany vao mipetraka manko le fanarahana dia tena tsapa mazava tsara fa tena hoe mbola ambany vahoany frantsay tsika. Nytenitenenako an'izany dia tsotra hoe nisy tamin'izao ministra tamin'ny gouvernement zany mbola nitazony ny frantsay ohatra fotsiny hoe ny finansa ohatra hoe ny fampianarana dia mbola hitana hoe ny directeur de cabinet ny filoham-pirenena dia frantsay ny mpanolotsaina manokana ara-maramila azy dia frantsay dia nisy frantsay mihitsy dia tao an-dafivarotra dia nahitana mihitsy hoe salle de bré ministra frantsay izy io a dia io zany tena anisan'ny tena hoe mpanaramaso mba tsy tenenako hoe mpanolotsaina akaiky ny filoham-pirenena dia nanana braon manokana tao andafevaratra zay zany dia zay aloha dia efa mampieritreritra hitanao fa tany hoe tena velom-panantenana tamin'ny voalohany ilay malagasy fa rehefa nandinika dia hoe ary ohatrany to saritsarina fa fiverenany ny findrianany ato apetraka hoe findrianany satria miverina amin'ny hoe mahafirenena azy la Madagasikara ary zay ny tena natonga hitanao fa le dina nataontsika tamin'ny enimpolo sivinjato sy arivo tamin'ny frantsay an le accord de coopération tamin'ny enimpolo sivinjato sy arivo dia tena nylazainny mpanao politika mihitsy hoe dina mpanandevozana manino moa nyfanandevozana fa tamin'ny hoe fanjananako hoe fanandevozana mihitsy satria tena tsy nanana zo mihitsy an ny malagasy anatin'ny fanjanahantany hoe hitovozo amin'ny frantsay ary zay ny natonga azy hoe tena dina mpanandevozana ary fanapepona sy fanaporetana mihitsy natonga an'ireny hoe tolombahoaka ireny an
teto Madagascar indrindra tamin'ny 7/27/2020 raha tsy teny afatsintsika aty izany tena hoe tena vay sy mafitra aty eo amin'ny 5 alina eo ny malagasy maty marina fa mpanao fikaroana tsara andeha miteny hoe tena nahabetsaka maty anareo malagasy frantsay ny teny amiko amin'io e tena nahabetsaka maty anareo fa malagasy ange dia maty ny anao anao nafa nandositra tany anaty ala fa tsy tadidiny ve nanaovany ny vagon moramanga tsy tadidiny ve nandatsahana olona velona avy any ata avy any amin'ny amin'ny fiaramanidiny iteraka orooro sy tahotra ho an'ny malagasy ny zavatra any ary zany tsara tokony ho fantatritsika ka eto andriamato gasikara le hoe nahazo ny hoe natao hoe repoblika tsika rafitra rafi-pitantanana firenena zany le hoe maha-repoblika adao kanefa ao anatin'ilay fitantanana mbola fitantahana erahana mitantana amin'ny frantsay raha ny tena marina filoham-pirenena ny natao malagasy fa ny fitantanana raha mbola ary tamin'izany na ny volantsika nge mbola niakina tamin'ny frantsay e ka tsika nefa ny raha mijery an'ity le hoe 7/10 Oktobra 1957 ty azo adika mbola saritsarina repoblika ho an'ny madagasikara ihany ve zany iny nambara tamin'ny fotoanandrony iny mon général satria manahirany kely na ny filoham-pirenentsika ary nge taty amin'ny 7/15/2020 napetraka ny iray fahaleovantenatsiranana marina ny zany lazainao zany hoe raha ny tena marina nge dia hoe saritsarina zany natonga napatsaha taminao to hoe nahatonga tanyreny fihetsehna tamin'ny 7/15/2020 ireny hoe ovay io fifanarahana frantsay sy malagasy io zay tsy mila niodina mpanandevojana io a takinina rehefa andriamato dideratsiraka moa zay ministrandrarambahiny tamin'ny fotoanandrony no anisany nandeha nitondra ataotsika hoe solotena vitsivitsy nandeha ny fandahatra tamin'ny frantsay tany fa rehefa niverina avy any izy hoe novana le fanarahana frantsay sy malagasy takinina amin'ny fitsenahan'ny olona azy asy fefandraisantsika mianaka teto any zany ma ohatra nyreny fitsenahan'ny olona ny baria reny tamin'izany fotoany zany hoe ny afaliany ny malagasy fa hoe afaka namboarina ihany la dinam-panandevozana zay zavatra ike zavatra tsara ny mampatsehan'izany e satria hitanao rehefa miteny zany hoe repoblika zany tsika ary za dia matetika miteny rehefa ohatra misy miona mpanao gazety ohatra ko zay hoe ny aho a tsy mampaninina mihitsy raha ny 14 Oktobra aza marina vao zay hoe anatin'ny fianakaviabe frantsay ny maharepoblika antsika tamin'izany tona zany satria mbola repoblika tsika hatramin'izao hoe repoblika faefatra fa lay miteny hoe fahaleovantena ohatra ny mampisalasala ohatra ny vozona kojy ny obolandrazantsika izay a hoanina tao misy taolany nefa ariana tao misy nofony ihany ka zay le fisalasalan'izay mihitsy ary tena mahatonga atsika tsy milamina mihitsy andriamato gasikara dia tsotra mbola foana le fahatserovana hoe tena maleo tena marina ve tsika tena afaka marina ve tsika tena malalaka marina ve tsika zany rehetrarehetra zany satria ohatra malasa nieritreritra ho ato satria repoblika faefatra tsika zao a 2020 ny maha repoblika atsika tena lazakeo anao fa malasa nieritreritra mihitsy rehefa mandeha mivoaka ny velanyizany ngenao anisan'ny reharehan'ny koreana ohatra hoe zany renivohitra hoe seolo zany rehefa mandeha mankany ianao ka misy olona mitarika anao de zao mihitsy nataony hoe mba eritreretinao zy hoe firotona ny nanaovan'ny koreanina an'izao de eo anao mavinavina ety tonga de mitetsy 20 taona ozy izy anao tsy misy zao 20 taona lasa tsika 2020 maha repoblika aiza ary tsika zao ka manlohan'izay indrindra mon général 2020 hoe ianao efa inefatra niova repoblika tsika torak'izay ihany keo ny lalam-pandrenana raha tsy ireny zany rehetrarehetra zany inona ny tena lesoka tao anatin'izay 2020 zay ary inona ny tena fanovana tokony hoentin'ny madagasikara satria hita aloha fa mbola tsy tafapetraka ny tena hoe malagasy mahamalagasy tao anatin'izay repoblika zay tena mitombona mihitsy ampoko le fanontaninao ndre matogasikara satria zao maninona moa tsika hoe 20 taona teorinany fahaleovantena inefatra nysolo lalam-panorena lalam-panorena an'izany ange zavatra maro de ohatra fotsiny hoa ra tsy miteny afatsy neny suisse 7 taona tompo neny frantsay 2 taona ny amerikana ihany keo teny amerikana koa fa ny atsika tena indraindray tena azo lajaina hoe raha ohatra ampiana ny hoe fanovanany lalam-panorena fato ihany de ohatrany hoe isaky ny 10 taona
tsila lapan rena zany ampoko na je flo republika tonga dia samte ikitika fomba satria zany tena antony fiatreta toka zany mampandala tatara tsika raha nametaka ny lalapan rena lalapan rena totin'ny mbola nakataka ihany reny ny frantsay zany hoe tsy misy idirany kolotsaina malagasy ny mahamalagasy ny malagasy tsy hitanao mihitsy hoe inona marina ny tena sotoavina mahamalagasy ny malagasy ary tserovany mihitsy fa ty lalam-panorenana arapetraky tia dia ny ainga amin'ny fotopotsainana amin'ny mahamalagasy amin'ny sotoavina mahamalagasy amin'ny kolotsaina kolom-piarahamonina mahamalagasy tsy hitanao nge zany de zavatra ka le zavatra alaina tahaka ohatran'io a tsy mahasoa amiko raha ny te marina tsy maintsy mianga avy any fotony tsika tsika nge dia malala tsara mihitsy inona nyzany fototra iaingan'ny toetsaina malagasy e fokon'olona zany nyfantatry ny malagasy ary amiteny zany hoe fokon'olona zany ianao dia hoe misy firaisakina misy fihavanana misy ny atao hoe tantsoroka misy ny atao hoe valitanana zany rehetrarehetra any nge lafiny amin'ny famokarana nge zany ary toetsaina tena malagasy hoe vonina ny fanampya sy le hoe tsy misara-mianakavy ay zany amin'izao fotoana zao tsy hitatao anatin'ny lapamirinana zany ary zay indrindra ny mahatonga le hoe rehefa tsy miainga avy amin'ny kolotsaina fototra mahamalagasy anao anao tsy miainga amin'ny hoe kolotsaina fototra mahamalagasy anao fa zavatra zavatra nalaina tahaka avy atsy avy ireo fotsiny tsy mahatsiaro tena mihitsy hoe tena miaina nyzany zavatra zay zao miteny aminao fotsika miteny hoe demokrasia tsaroko tsara reverant père du bois zay anisan'ny tena mahafantatra tsara madagasikara ary nanao boky maromaro nisy nionana tamin'izany ray aman-drenyzany zao mihitsy ny ataony maninonareo sisy ny makatahaka ny demokrasia à l'européenne nefa ny tena demokrasia io zany io fokon'olonareo io io fa maninona makatahaka sady manongo teny ianao ny menatra vazahna miteny anao an'izany a satria nahoana satria rehefa tsy mifanaraka amin'ny fijerin'ny frantsay dia asainao vana dia iny tokoa fa manaradrendrany fotsiny dia manaikilembenana manaikilembenana satria tsy matoko tena ary mahatonga ny olona tena tsy matoko tena dia satria tsy miaina ny kolotsaina sy ny kolom-piarahamonina fototra amin'ny mahamalagasy azy tamin'ny resaka demokratia aloha anao raha rotikely fa iverenao kany la republika avy eo hoe raha mifahitanao azy nefany demokrasia salamina hoana ny tena mety eto madagasikara eto a ary ataontsika hoe tena mety amin'ny tamy manitra sala madagasikara tony marina ve ny fisiny la ataontsika hoe demokrasia ka lasa fakatahaka be fahatany any ko mantsy la izy ny any andriamadagasikara ny any ataoko hoe demokrasia di mbola averiko ihany hoe mainga avy any fotony zany hoe mivahoaka ary ny demokrasia nge de hoe fitoanam-bahoaky zay ny tena atao hoe demokrasia ka rehefa miainga avy any fotony ianao a miainga avy any fotony zany tsy hoe efitra ajoro fotsiny na paikady apetraka fa tena hoe fiainana miainga avy any inona moa le fiainana tena miainga avy any inona ny tena zava-misy eto madagasikara tany ny dadasika ndikan'izany fambolena inona ny tena any ambanivohitra fiompiana reo zavatra fambolena tsy fiompiany renefa tsy ho ara-dalàna araka ny tokony ho izy amin'ny mahatany ny dadasika ny madagasikara fa tsy maintsy misy lalana tsy maintsy misy lalana tsy azonao eritrereta nge zany hoe nosy tany ngezabe madagasikara nefa ny zavatra tsenana ny densambo hoe tena fahany mifehy sy manara-maso zay zavatra mitrangany andranomasina any de tsy afanjany keo tany ny dadasika dia aiza ho aiza ny tena politika ny ataontsika hoe fanajariana ny tany fanana tany aiza ho aiza ny politika ny atao hoe fiompiana aiza ho aiza ny atao hoe politika ny fambolena zany ny ny angany ary ny fototra iangana dia hoe raha vo mipetraka amin'izay io tena mazavatsara zay zavatra a dia lazakanao fa tsisy olona iazakazaka andehaka te taninarivo ifondro aminy na andeha ami'ny tanàn-dehibe fa ny tena mahatonga fahasarana angeza be amin'ny tanàn-dehibe le ola avy any ambanivohitra mandosotra daoly ny antony aloha voalohany indrindra tsy misy ny fandriam-pahalemana eo ny asany dalo avy eo ndretsy voaramaso tsisy lalana a tsy magaka ny olona tonga eto nefa arakaraka ny tombony isan'le olona ti an-tanàn-dehibe vo mainka miteraka fahasaranana lalina amin'ny lafiny rehetrarehetra mihitsiny lafiny zareo ny atao Tananarivo e efa tsy maharaka ntsony a ny ataontsika hoe mifanahaka ntsony amin'ny isan'ny mponina le tanàna na Tananarivo eny ary somary iverenako ihany le resaka republika satria nisan'ny tena loha hevitra iompanantsika any hoany mon général roa ambempolo taona izay no naha republika ny madagasikara ankehitriny tsika firenena
fahadimy avy any amin'ny farany ny fanontaniana mipetraka dia hoe mety amin'ny Madagasikara, mety amin'ny Malagasy ve ny rafitra antsoina hoe repoblika sa sao dia tokony hiovitra hiova rafitra hafa mihitsy ny arintsika nahoana tsika ny mbola toy izao foana le izy aloha amiko a le repoblika ange ndrindra moa tinitsika teo le demokrasia hoe fitsangana fanjakana entim-bahoaka ange zay ny tena marina fa ny atsika lazaina fa fanjakana entim-bahoaka kanefany a ny mpitondra any amin'ny andrim-panjakana ny tena mibaiko sy ny fehatsika olona tokana miaraka amin'ireo mpiaradia aminy ny tena mibaiko ny firenetsika ireo fotsiny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao e ka zay ndinika sao dia tsy haintsika ary mampiasa an'la rafitra atao hoe repoblika raha izany ka zay ndrindra io a andriamatoa gasikara tena finiavana ary tena hoe fata eto amintsika nge le hoe manao politika zaho mitenyn'ity foana tena hoe ny tena olona niomana ny fanaovana politika andriamatoa gasikara tena mila fiomanana mila fahazarana mila fahaizana mila paikady etsetretretretretra andretrarehetra fa mpanjereo sarange ny olona tena niomana tatrina tokony ny olona tena niomana de fa hoe manana ny programa anazy zany manana ny firehkeviny efa manana ny olony hoe raha tonga fitondrantsika dia retroretroretroreto daholo ny olontsika fa tsy mety mitambitamby eo olona tsikatatra ry dia manovapalitao dia io fa lasa ao aminao ao dia mba jerevo tsara zay tonga teto a tsy raha ny akamarony te esorokotany repoblika voalohany satria efa mpanao politika ry ngatsiranana fa nanomboka tamin'ny repoblika faharoa efa tonga toerana nge vao mitsangana ny arema e mandeha ndray manaraka zay bitrope efa tonga eo toerana doany le lasa filoham-pirenena zay vao manangana any tokony amiko zany tsy fanaovana politika efa tonga eo toerana izy avy eo ndray jerevanao a mba jereva nge ny amerikana io fito filoham-pirenena zao takiny iny tonga eo ndray tsika de hoe raha ny tena marina de ny alao vidina ho filoham-pirenena dia tena hoe le programma arosony amin'ny olona hoe tena isy fiatraika any amin'ny fiainatsika tokoa ve zay satsia efa lany izy vao zay fa iny vao tena hitanao ny te hoe iny ny programany fa ny zavatra nisy teto a tantara ny teneniko dia karazany hoe teny filamatra teny filamatra tompoko tsy programma mialatsiny a fa ny teny filamatra zany tsy programma ary zay ny mahatonga tsika ary fantatry ny any velany tsara indrindra mpamatsy voly fa hoe olona tsy manana programma reo fa manao zavatra petapeta toko fotsiny dia tonga ary zareo dia tiany ataonareo bakiondry zareo tsika hitanao bakiondry zareo maninona tsy mety tafita mihitsy ny rafitra fokony olona ny tsy mahatafita azy satria tsy tia ny any velany tsika tena hoe raha tena manao nyizy rafitra fokony olona io tsika mingeny hoe zany milaza aminao ndre matikazikara fa mety ho azo iainana tsara ny atao hoe demokrasia mety azo iainana tsara ny atao hoe repoblika fa saintsy tsy zany ny tena zava-misy a de zany mahatonga antsika sahirana io ka atao anatin'izay empolo taona mahery zay tsika andeha ataoko hoe niaraka foana na teo ambaniny atao hoe vahoan'ny frantsay foana tsika na dia tsy mivantana fankolaka azy fa mitondra inona ho atsika ny fiarahana tamin'ny frantsay a sao dia mba fotoana kosa ary zao mon général elantsika amin'la frantsay ho afabela amin'ireny malala ve tsika mandraka kehitro io tompoko ho afaka ve tsika hoe ny fanontaniana io zao andray mato gasikara nisy fotoana nahazo fanasana ako montsy fivorin'ny mpanora sy poety aziatika sy afrikana tany korea tsimy tany ny tenenan'le olona tompona ndraikitra momba ny teny koreana tamiko satria zany teny hoe milalam-panorenanay dia ny teny pirenenay telo teny malagasy teny frantsay teny anglisy zotrana ny totompo teny mpanjanaka anareo ve ohatsy izy no ataonareo any aminatin'ny lalam-panorenana ho teny pirenena dikan'izany io zany enareo mihitsy misafidy ho zanahana ara-tsaina ary ny fanjanahana ara-politika io zy mora angatahana mora elana fa ny fanjanahana ara-tsaina satria de jerevonao ohatra fotsiny miteny hoe fanjanahana ara-tsaina jerevo ny firoborobo ny école d'expression française lazakeo reo fa ny diplôma azo avy toto madagasikara nge tonga ny frantsa nge tsisy lanjany ma tena mampalahelo dokotera mahavita fianarana fito taona zao ary ambonin zany misy maramila tena hoe nanam-pahaizana mihitsy zay dokotera maramila anankiray zay nanao an'ity karazana spécialité rehetrarehetra vita tsara le spécialité ny a dia ny safidy izy hipetraka tany an-dafy inona nandraisan'ny frantsay azy infirmier tsampympanampy nefa olona manana diplôma ndrao satria le hoe diplômanao ny tenana dokoteranao sy tany madagasikara tsy
na ianao mamerina mihitsy mianatra tia fianarana dokotera tia frantsa na raha manakiasy ianao dia tsapanampy tena le fanambanina eto amintsika raha mbola mahita an'izany le matovo gasikara dia tena mampalahelo na dia manam-pahaizana taktiny ianao miasa amina société privé eto Madagasikara ka tsy nahazo formation tany an-dafy mana de diplôma ndeha tsy ny profil de carrière anao a mijanona eo amin'ny karazana chef de service fa tsy azo atao directeur anao raha diplôma avy eto zava mihitsy zany tompoko nefa zany dia eketsika ny antony satria ny tena marina dia zareo vahiny no fehintiko areny eto Madagasikara de reo tara ny banky izy daholy ny mpivarotra solika izy daholy ny mpandaharaha amin'izay taotao hoe zavatra avolenta sy tena hoe miroborobo ny vahiny daholy ahoana moa ny tsy tonga dia hoe mametraka aminao izy de teny ataony ataony tsy nily izy ka aiza ary zany ny tena vaholana finiavana politika zay tokony ataony mpitondra ve sahoana satria tsy nge zao mon général raha mijery any reo zanatanyny anglisy to hitanao tafavoaka sy nyveratra ihany fa ny zanatanyny frantsay to tsy misy afoabela mihitsy amintsika amin'ny fampiresaka zao a inona ary ny fanapaha-kevitra tokony ataoko zay ny nampatonga na alaim-panahy iteny teo hoe so dia mba fotoana ary zao ialantsika amin'ny lehilahy frantsa ao anatin'izany rehetrarehetra zany sotra anao mametraka ny fanontaniana zay fanamarinana ataonao zay a efatra amin'ny ela mihitsy ny anglisy mantsy raha manjanaka azy izy a dia fahomaniny la firenena zanahany a haleo tena ary azaka tena ary andray amin'ntanana mihitsy ny fiainany zay ny anglisy fa ny frantsay zarazaro anjakainy araka ny politika ny galiny zarany ianao tsy voatra zarary ianao tsomina tsy mivelatra ary zarany ary ianao a angataka fanampiana amin'ny foana zany ny zavatra misy atao amintsika tsika foana milaza hoe ah zay manao zao zay manao zao fa izy ny tena mibaika ao arinye zany laza aminao fa raha vo nytoekarena no ampelatanany vahiny aza mieritreritra maleo tenyzany tompoko mialatsiny miala fondro miteny an'zany resa be teneninao fotsiny hoe zay maleo teny zay mana fa iza no mifenytoekarenao e ka avitan'izay ve tsika Madagasikara tsika malagasy hoe andao isika ihany ny fihana azy manana ny fahaiza manao amin'izany ve tsika mon général tsy ny zavatra hitanao mantsy ny resaka france afrika zay tsy mety avabela mihitsiny a tsy Madagasikara rera ho anatin'izany rehetrarehetra zany andeha Matogasikara zaho dia manana fandaharana momba ny fanabiazana amina ataontsika hoe fandefasam-peo anankiray nyzavatra teneniko foanao dia ity ozy ah hoe rehefa ianao no manao sakana avy ao anatinao ny sakana dia tsy tafaboaka mihitsy ianao na lafi ny fianarana zany na lafi ny asa zany na lafi ny ianao no manao sakana raha vo miteny ianao hoe tsy vitako dia tsy vitanao io ary zay le izy itsika mihitsy ny manao sakana mieritreritra mihitsy fa tsy ahavita zavatra raha tsy ampiany olona zay ny zavatra anankiray mba jereo nge morisy firenena kely io a itsika ny tena raha ohatra ny lafiny ataontsika hoe ny lafiny amin'ny zavady momba ny fiaramanidina transport aérien ny ary Madagasikara neny nampianatra any morisy reo olona mba jereo vao amin'izao fotoana zao makaiza ny ar morisius ary Madagasikara mitsilopilopy ary mosotsisy vo mainka avela tsika nefa nampianatra azy satria zareo manana finiavana mandray an-tanana mihitsy ny toekareny amamorisy aminazy zay zavatra hoe ka tsika ny manao sakana tsy matokoteny tsika andeha Matogasikara ary raha vo ianao tsy matokotena jereo tsara za dia miteny foana hoe misy fahendrena ngeza be napetraky ndraza tsika ny andeha Matogasikara dia la teny tsotra manao hoe samynosorandreniny menaka zay a teny hoe samynosoranreny menaka zay a miteraka rery anaty sy ery anosika anao hanao hoe manina ny vitanaoko manina ny tsovitako samynosoranreny menaka zao rangatiako nao ahoana ny tsovitako zany hoe enao ihany manome an'le tatsika hoe ezaka sy mampirisika ny tenanao a ahavitan'io zavatra io fa raha vo anao no miteny hoe tsy vitanao tsy vita io tompoko ary zay anisan'ny ataoko mpianatra ohatra hoe rehefa hoe anao soutenance izy amin'ny maîtrisena sala am'izany zao foana ny ataoko aminy zao a raha vo tonga eo nareo dia zao mipetraka tsara ianao a dia mpanjino tsara le mpitsara efa da a na efatra dia zao atao tsainao hoe ty zavatra hoetiko tia zavabaovao amin'ireo olona ireo za zany mitondra zavabaovao ampafantarika azy midikan'izay zany dia ohatrany hoe mametraka ny tenanao ianao a manana fahasahina ami'ny teny mihitra na de professeur mérite daoly azy zevatra eo a ianao mitondra zavabaovao ma anjara briky hoetinao anatin'io sampana fahaizan'io
rehefa manana an'izay ianao dia tsy matahotra satria ny antony dia tsotra raha vao manana an'izay ianao dia afaka miteninitra ny antony safidianako anty lafi ny fikaroana ty amin'ity sehitra ity zao zaozao tonga dia efa mazava ary raha vao mazava amin'ny mpanadin'izay zavatra ay dia efa mipetrapetraka ho azy ny drafta napetraka ao anatiny zay ianao dia efa hafa ny noto omeny ianao rehefa avy eo fa raha ianao a matahotra hoe ay efa professeur emérite ahoana zany raha vao mia dia ao mangovotra dia minoanao fa dia ho sahirana ianao rehefa avy ao a satria moa dia fantatry ny mpanadina fa hoe tsy matoky teny mpianatra io za aloha dia mahita an'izany ka raha vao hitako fotsiny hoe apetrako ny fanontaniana manao zao dia efa iny fafa mikoropaka indrindra indrindra raha ratoko kely ho an'ny mpianatra rehefa hoe anao toana karoka ianao dia efa miteny ny mpanadina hoe roapolo minitra anao menanao amelabelaranao ny hevitrao amin'ny dafi ny fikaroana dia neny sasany ohatrany mbola averiny mamaky an'ly anina indray dia efa latsa ny tsakarany mbola tsy vitany ihany za dia efa milaza mpianatra raha vao tsy mahafeny fotoana ianao a dikan'izany tsy hainao zavatra io dia efa iny ianao zay fa midina ny fijerika anao fa raha ainao ny zavatra tsy maintsy voafiainao lay izy zay lay izy eny ary mon général iverenantsika ihany le repoblika anisan'ny tena zava-dehibe dia hoe repoblika efatra zay ny anantsika asa raha mba afaka mamaly ianao satria anisan'ny tety vampotoana ihany ko zany général désiré philippe ramakavelo zany a raha mba misy ny azo ataontsika hoe azo atao fitaratra anga na mety hoe naresy lahatra mba tsy teneny hoe nahafa-po zany tao anatin'izay repoblika efatra y dia iza tami'ireo netinety tamin'ny madagasikara raha ny fahitany général désiré ramakavelo azy ny any zany a azonao ny a ny ataoko hoe profo e itenenako hoe iza no na mba tsy anonana anaran'olona dia ny sandam-bola ihany ny any hitondrako azy sandam-bola malagasy tompoko a tany amin'ny repoblika voalohany dia avy roa eny no sandam-bola frantsay amin'izao fotoany izao a avo ray alina avo eny ny euro anankiray amin'ny vola malagasy mba azonao ny eritreritra ve zany fitonga ny volo zany dia efa taritoara tamin'ny repoblika mifandimby ny napisy an'izay a dia any fotsiny hitsarana azy taizany sandam-bola ny natanjaka dia aizany sandam-bola ny teny amin'ny korosofahana zay nazanatra zany repoblika faefatra tsika izao tokony hijanona amin'ny repoblika faefatra io ve tsika anamafy orina amin'io sa isaky n'izay matsiary dia anova repoblika foana sa inona no mety hoe tolokevitra avy aminao amin'ny mampahay tantaranao nandika an'izay repoblika efatra ny fandimy teto madagasikara zay tompoko le izy any dia zao hoe na anovany io impolo ary ianao na anovany roapolo raha mbola tsy miaingy avy amin'ny hoe kolotsaina malagasy kolom-piarahamonina malagasy ny zavatra tena tadiaviny vahoaka maro anisa anatsaran'ny fiainany ary andraisany anjara amin'izay fanatsaran'ny fiainan' izay dia mbola ohatra ofontsika zany any iny tena mampiahy ahy o amin'ny taranaka ao avy akaizy tsika ity hitanao satria le iza inona moa ny zavatra tena hoe tadiavin'ny olona amin'izao fotoana izao e tena tadiavin'ny olona amin'izao fotoana izao dia ohatra hoe anisany ny ananany tany amokarana zany hoe lafi ny fambolena tsy ny fiompinana lazaky teo anisan'ny zavatra lehibe ny fanaovana lalana fa tsy latsa-danja noho izany ny fampianarana ary tsy latsa-danja noho izany ny fahasalamana reo efatra ireo aiza amin'ireo efatra ireo ny tena iompana ny programma ana asa nataontsika hoe lahara-pamihana ataon'ny fitondram-panjakany aiza amin'ireo io ke ny tsaranao azy satria na manao zavatra tena hoe zavatra goavana be mihitsy ary ianao ary tena mirentirenty kanefa ohatrany hoe tsy ho isy fiatraikany any am'le vahoaka malagasy maro anisa de ohatrany manao foana ianao de jerevana a mahafinaritra be la trano mijalo a mahafinaritra be la arabe midadasika a mahafinaritra be la zao mahafinaritra be mahafinaritra be mahafinaritra be fa inona am'ireo mahafinaritra be reo ny manova ny faripiainany inona any ange ny petrahany za milaza aminao a fa raha vao miova ny faripiainan'ny olona miatsaro ohatra anakoro fotsiny naisiko tamin'ny tany cuba tamin'ny fidel castro ny ohatra faharoa io président sinoa am'izao fotoany zao lasa ohatrany lasa ohatrany président mahotsa tombo mihitsy any roangah io zao o président satria nahoana miroborobo ny toekarena miroborobo ny zavatra nny hoe ny fahafahantsinoa mifandray ami'ny tany anto mifandray ami'ny tany aroa manampy atso manampy atso manampy aroa io cuba chine fotsiny raiky ohatra zatsy milaza hoe
raiso ho fakatahaka ny regime communiste. Na ny regime socialiste ny Cuba. Fa hoy aho hoe matory zareo miroborobo dia tena misy hoe vokatra hitany vahoaka hoe hitany mihitsy hoe misy vokatra hoe zao. Ary zay vokatra hitan'izay ny maharesy lahatra azy fa tsy misy olona koa relaza hoe antsana hitana vokatra anakay fa alao so tsia io président sinoa io fotsiny ohatra anankiray mbola amin'ny androntsika izao io ngefa olatsa président avy e anao ohatra ny magnotsy tonokoa io ny antony satria hahitany sinoa vokatra tazanao nahita iza nieritreritra nyzanytsy zany sininy zany ho lasa tena hoe miroborobo be ny toekareny amin'izao fotoana izao sy ny lafi ny arabola ka na ny amerikanna lasambatahotra iza nieritreritra anzany andao tretrake dimapolo taona ratsy anyenimpolo taona tsisy ny eritreritra anisany nary iverina hoe firenena mahatra eo an-dalam-pandrosoany sinina fa nohony hoe andriamatombotsotrongo marina fa irana ny olona tamin'ny andriny am'le hoe tsy maintsy akanjo le mangamangany doliny anaovana tsy maintsy zany hoe tena hoe dictature kanefa izany tena mitazona mahita ny tombontsoa am'izao fotoana zao satria mipetraka le fampifehezana napetrany kanefany a mirodirobo ihany ko ny toekareny zany hoe ny sinonga zao sady karazany hoe ny firehkevitra politika any a kommuniste fa ny firehkevitra raha toekareny kapitaliste zay ny kotsomo am'izao fotoana zao ary de na de amin'ny miliara raha nisan'zareo a de voafehiny tsara t mipetraka foana ny fanarahan-dalàna ny sinina zay zavatray satria efa zatra tamin'ny marina hoe fa nandalo fotoatsarotra ny sinina za tsy milaza hoe ilaina ny ditso jadona saingy raha miresaka sinina ianao raha tany amin'ny taona enimpolo sivinjato sy arivo tany nitovitovy any ny arikarena raha hoharina tamin'ny madagasikara nitovitovy any zany ny fetimboany sy ny fiaingana fa enimpolo taona ty arina hitanao ny elanelana eo amin'izay firenena anakiroa ary hotafiditra ao anatin'ny firenena fahatelo matanjaka mihitsy zany sinoa zany ka inona ary zany ny lesona tokony hotsoahana ihany ko an'la madagasikara ao anatin'izay zavatra rehetrarehetra zay mantsy zay ra ny lesona tokony hotsoahana dia hoe tsy maintsy miainga avy any fotony ny fandrosoana tompoko tsy maintsy ary raha tena hoe tiana handroso ny firenena anakiray zany dia miteny fa raha misy tena setra tena hoe tsy maintsy iompana ny tena hoe fampandrona dia ny lafi ny fampianarana fa raha mbola rafatra tsy zarizary olona tsy mahampifiofanana olaolona tsy mahay mampita fahalalana no ataonao mampianatra ny ankizy any amin'ny garabola any amin'ny primaira any amin'ny ambaratonga voalohany andeha lavitra izy tsika iny asy mamarana ny fandarantsika na zanatrany loha zany mba ty resaka kely hoe ny anyantsy hoe to ohatra mankalaza foana ty andro no faefatra ambe folo ny oktobre tya ho atsika to madagasikara ohatra ny teny mantsy mao zay ny ala ty hoe so de mba le efatra ambe folo ny volon' oktobre no ankalazaina fa tsy lay faenina ambe folo ny enina amroapolo ny volana jona azonao azavaina kely ve hoe inona no torohevitra homenao zany ho an'ny fanjakana raha mijery antsika androany a makasika nty efatra mbe folo raha ny tena marina ange ho a dia ho zay hoe mbola aleko lavitra la republika tsy zay le hoe fahaleovantena satria ny zava-misy tsy manamarina loatra an'izany fa na zany na tsy zany a maninona ny any anay drano sy ny antsoiny ao le hoe nyray ny fahaleovantena dia andriamatoa filiberatsiranana mba fantatrao moa fa ny olona ny sainte marie mbola mankalaza ny efatra mbe folo jolay nefa fetin'ny frantsay de tsy efa am'izany ko ny ankalazanny any amin'ny faritranatsoi ny efatra mbe folo oktobra misy resaka ohatrany hoe sentimental agnamba raha zany lazaiko azy ny zavatra anaovana azy fa matoa ny olona mifikitra am'izany zavatra any hoe ka izy ny filohan'ny republika voalohany de zao zao tsika androany maly vo nahitany hoe natao kianjany demokrasia ny ao mojatovo misy an'ilay tsangambatsy ho fatsiovana ny professeura zafiarbera sanyray ny demokrasia tena lazakeo anao fa raha nisy ny olona tena hoe tena nandalany zany ary tena azo lajaina hoe amin'ny saina tsy miangatra nefa dia lasa karazana fanarabiana le hoe manao madarety nefa izy tenatena kakeny vahoaka mahalala mihitsy ny zava-misy amin'ny vahoaka iaizany tokony angana aza tena nisy mampalaina aza milaza aminao fa matoa nisy ny empêchement dia satria tsy tiany frantsay ho tanteraka matoa ny aratsy mandrava maty satria tsy raha vao miresaka fokon'olona zany ianao tsy hoe miangany fotony dia efa miomana indray aloha
Zay zavatra fendonisty eto firenena tsika, tsy mahagaga ny zavatra any. Tokony aekalesona zany tsika ao anatiny. Ah, frantsay ngy tsy mieritreritra mihitsy, zaho te amin'teny an'izany mihitsy, frantsay tsy mieritreritra antsika mihitsy ho tafavoaka zany fa eo ambany vahomy io, ambany vahomy foana, zay zavatra any. Enary, tapitra ny fandaharantsika tena fohy ny fotoana en général kanefa heveriko fa nafany tany an-tokantrano sy ny tanora, indrindra indrindra ny tanora ankehitriny nafantatra mahakasika an'izay le hoe repoblika izay a, asary raha mba misy hafatra farany avy aminao any mpanaraka ny fandaharana toko. Ny azy any dia zao io. Raha fa tsy manana fanantenana manko ny olona tsy manana fanantenana dia ny olona tetatetraka hoe olona hijaly. Ary nefa io fanantenana io tompoko tsy hisy raha tsy mahafantatra ny tantaram-pirenenao ianao. Satria ny tantaram-pirenena, ny tantara dia hoe tsy maintsy todihina ny lasa iainana an'io ibanjenana ny raha pitsona. Zay zany. Mankasitraka indrindra tompoko. Isaorana ihany koa isika rehetra tany an-tokantrano nanaraka ny fandaharana tsafarany tamin'ity andro ny 15 Oktobra taona 2020 tia ingane mba anana 20 taona manaraka ao anatin'ny tena repoblika mahaleo teny Madagasikara, tsy hosarotsarony, tsy hobaikony ny frantsay intsony a, izany ny fandriana mirary ny sosiny tsara indrindra ihany koa ao amintsika rehetra aza misaraka amin'ny Real TV Madagasikara. Manam-pitafa tompoko. Veloma tompoko. Mankasitraka tompoko.